papanao italao amin'Andriamanitra anao satria ny zanako sy ny asany tanako izy dia misaotra anao zay. Maminy foko ry Jesosy ny famonjena zay vitanao ny adisoko navelanao tena fakao mandrakizay Jesu malalo pamujisu induniaku raisuana velukanupu velukanu vulukanau zay sitraka. Jesosy io ndreto zay manolotra ny fiainanay ray manontolo ho anao. Ndreto zay Jesosy miondrika eto anatrehanao zay. Aondrika anay eto anatrehanao ny hoavinay. Aondrika anay eto anatrehanao ny adinay. Aondrika anay eto anatrehanao ny fanirinay, ny fikasanay, ny etaetam-ponay rehetrarehetra. Jesosy io miangavy anao zay efa hiasa eo amin'ny fiainanay anao. Mankasitraka anao zay Tompo. Misaotra fanamasina amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Alléluia. Afaka mahazo toerana tompoko amin'ny anaran'i Jesosy dia andaotsika hitehaka mafy be ho an'ny fanamasina. Raha mba azonao atao azafady indrindra mba mandroso kely aloha atsika azafady ry tompoko. Raha mety aminao dia mba aza mihafahafa satria tranon'ny rainao ato. Amen na? Tsy tokony hisy zavatra mpihafahafa atsika ato an-tranon'ny ray. Makasitraka tompoko. Faly miarabanao amin'ny anara-maherin' Jesosy Kristy avy any Nazareta zay mbola afaka indray zasianao tafahoana eto amin'ity toerana ity. Ny zavatra azo antoka tsy maintsy hotahin'Andriamanitra anao androany. Satria ny antony dia tsotra, nafohy fotoana anao an'Andriamanitra, afohy zavatra be dia be ho anao Jesosy. Zay zavatra zay mila inonao satria efa matetika resantsika na ny ray aman-dreny miresaka eto ny zavatra takatrao ihany sy fantanao ihany no afaka misy fiantraikana amin'ny fiainanao. Ka raha zanao mino fa misy fahasoavana sahazanao eto, fanitsanao ity tranon'Andriamanitra ity, efa ampy tondranao fitahiana mody any amin'ny tokantranonao. Ary mitsodrananao sahady za fa andry vaovao tsara anao androany ahita fity eo anatrehan'Andriamanitra. Isaorantsika Andriamanitra ray zanaka fanamasina zay mbola afahantsika manatanteraka sy manatontosa izao fotoan-dehibe izao. Mankasitraka manokana ho an'ny ray aman-dreny bentsika ara-panahy apôstôly Davida Rakotonandrasana sy paster Azora Rakotonandrasana vady. Izy ireo no mitaiza mikolokolo ny ara-panantsika ary izy ireo koa mbola afa amin'ny fotoana salam'izao. Hianatra zasianao amin'ity anio ity ny amin'ny hoe ireo fitsipika 5 mila ataonao raha te ahomby ianao. Ireo fitsipika 5 mila ataonao raha te ahomby ianao. Amin'ny fiainana riavagna tsisy ny hoe parazara na hoe dia lasa naombo azy ranona, lasa
nanakariana tampoka iranina na hoe lasa tsy haiko hoe inona fahombiazana zay efa hitanao aman'olona fa matoa ny olona anankiray mahomby misy zavatra nataony, misy zavatra nianarany, misy zavatra fantany, misy zavatra nankatoaviny, misy zavatra tsy maintsy nandaniny fotoana zay no mahatonga olona anankiray mahomby, misy zavatra zany tsy maintsy ataony. Ka eto za am'ty anio ty ampafantatra anao ry fitsipika reo, fitsipika 5 izay tokony ataonao amina fiainana raha tianao tonga am'izay hoe fahombiazana miaraka amin'ny tompo. Na ny olona miaraka amin'ny devoly ry ava-malala, maro zavatra ataony, maro ny zavatra ketriketrehiny, maro ny zavatra agnirahany devoly anazy ataony zay vao izy mahazo zavatra avy amin'ny satana. Possible izy io mety mamono olona, possible izy io mety tsy haiko hoe misy zavatra fadiagna, ty zavatra ty tsy tokony ataonao raha tianao azo an'ty, ty zavatra ty tsy tokony ataonao raha tianao ahita toerana karan'izao, ity zavatra ty tsy tokony ataonao raha tianao ahazo plasy karan'izao. Misy zavatra zany tsy tokony atao ary misy zavatra tsy maintsy atao amin'ny fiainana. Fa izay ny amin'ny devoly, fa amintsika kristianina misy zavatra ihany koa mila atao, misy principe zany miaraka amin'Andriamanitra, misy zavatra tsy maintsy atao. Ka zay zavatra zay ho atoroko anao androany raha tianao ho tonga am'izay hoe fahombiazana. Ny fahombiazana ry havagna manomboka ao agnaty, manomboka agnaty akao, manomboka amina fomba fisainana zany, manomboka amin'ny ara-panahy ny marimarina kokoa, zay vao mandeha amin'ny fisaignanao. Satria zay zavatra sainisainanao matetika io lasa réel amin'ny fiainanao, lasa mitranga amin'ny fiainanao. Zay mahatonga atsika ato ampianarin'ny ray aman-dreny misainsaina zavatra tsara, mila misaigna zavatra tsara isan'andro mahakasika ny fiainanao, mahakasika ny tenanao, satria miconte be io fomba fisainana io amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra, amin'ny fiainana andavanandro. Mahatonga olo ratsy fiainana nery lasarana bavy, malahelo za milaza amintsika fa ndraindray ratsy fisaignany, fisaignana anazy agnaty ako mihitsy ratsy. Raha anao tsara fisaignana zany fiainananao tsy maintsy tsara. Tova hoe amen, alleluia. Akao zegny ny tontolo ny famoronana, akao zegny ny monde de création ao amin'ny fisaintsainana. Andriamanitra namorona ny tany sy ny lanitra, namorona ny zao tontolo zao marimarina kokoa, nanomboka tao amin'ny fisainana. Ndeha atsika amorona olona tahaka ny endritsika araka ny tarentsika tao amin'ny fisainana. Ary zay ihany koa mahatonga ny Baiboly hoe miova amin'ny fanavaozana ny fisainana. Aza manaraka ny fanaony zao tontolo zao fa miova amin'ny fanavaozan-tsaina. Ndraindray ny fisainana zao tontolo zao misaina zavatra, vao mahita zavatra hafa efa miteny hoe rangahy ito so lasa lavitra. Vao mahita zavatra kely de hoe fiainana anaty karan'izao, miteny zavatra hafa mihitsy izy amin'ny fiainana. Ka manomboka androany miainga amin'ny fisainana ny zavatra rehetrarehetra. De zao izy ny teboka voalohany ao anatin'izay fitsipika zay mila soratanao mihitsy raha nitondra kahie anao. 17 43 à 46. 1 Samuel 17 43 à 46. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Aroy ilay Filistina tamin'i Davida, alika nga aho no aton'ny alay amin'ny teny, ary nanozona ny Davida tamin'ireo andriamaniny ilay Filistina. Tanao tsara amin'izany fa misy olona izy zany amin'ny tontolon'ny fanahy magnozo, misy olo mpagnahody akagny mety magnozona atsika. Zay ilay ilantsika, mila ara-panahy, mila
feno herin'Andriamanitra isanandro isanandro. 44 zao, sady nanao tamin'ny Davida hoe avia ty amiko dia omeko ny voromanidina sy ny bibidia ny nofony alahy. Nambanimbaniany zany Davida. Mety misy olaka agny hoagny magnambanimbany atsika, magnano resabe, anao tsy tonga lavitra zany, anao tsy tafavoaka amin'ny fiainana zany, anao tsy maintsy karanjao karanty. Zay nahazo an'i Davida ty. Fa i Davida tsy nanginy. Davida tsy nifody vavanazy. Aroy fa firy atsika zao? 45 atsika zao. Zao, fa hoy Davida, fa kosa Davida tamin'ny Filistiny. 45 zao, ianao manatona ahy amin'ny sabatra sy lefona ary lefom-poy, fa izaho kosa manatonanao amin'ny anaran'i Jehova tompony maro, Andriamanitry ny miaramilan'i Israely izay efa noekenao. Hitanao tsara amin'izany, navadiky Davida ho adin'Andriamanitra zany ilay ady. Anao izy magnatona anahy amina lefom-poy amin'ny sabatra, fa za magnatona anao amin'ny alalan'i Jehova. Fantatry Davida tsara fa tsy ninazy ilay ady fa nataony nafindrana amin'Andriamanitra, ady ara-panahy. Tova hoe amen. Alleluia. 46 atsika zao, anio no anoloran'i Jehova, anoloran'i Jehova hoy izy, anoloran'i Jehova anao amin'ny tanako. Wow. Ary amelanao aho ka hanapaka ny lohanao. Hitanao tsara amin'izany fa maimay-vavy Davida, amely anao zao izy sady hanapaka ny lohanao. Dia omeko ny voromanidina sy ny bibidia ny faty ny miaramilan'ny Filistina.